ity fotoana ity ianarantsika mahakasika ny amin'ny fanasan'ny tompo iresaka amin'ny tapany voalohany androany ity ny tapany voalohany dia androany mbola isy tapany faharoa izy ity amin'ny ray volana amin'ny tapany voalohany androany ity dia iresaka manokana sika ilay atao hoe typolojia azavaiko kely ny tena dikany atao hoe typolojia efa nazavaiko teto fa veriko rehefa mamaky an'ity baiboly ity dia misy ny atao hoe typolojia ny atao hoe typolojia dia avy amin'ny teny hoe type zany hoe tsy le tena izy fa type fotsiny ohatra raha namboatra ny ty pointeur laser ity ohatra ny efa nazavaiko teto zany averiko indray mandeha dia tsy tonga dia manamboatra ny ty pointeur laser ty be dia be fa manamboatra anankiray aloha dia testeko ny efficacité-any dia iny le anankiray amboariko voalohany iny iny no atao hoe prototype fomba fitenin'ny industriel zany iny ny atao hoe prototype dia iny prototype iny testena dia rehefa avy mandalo test iny prototype iny ka tsy mahomby dia misy amboarina kely rectifiena azonareo tsara ohatra ngeza loatra fa tsy voafehan'ny tanana dia amboarina rectifiena atao hoana amin'ny rectifier azy ahenaena loatra mety ozy izy ny olona hoe kely loatra ka mora latsaka dia tombotombona loatra zay ny atao hoe prototype ary zay natao hoe type ary zay natao hoe typolojia amin'ny fomba fandalinana baiboly androany zany dia tsy hiteniny tena fandraisana ny fanasan'ny tompo fa hijery ny prototype androany ny fanasan'ny tompo natao hoe typolojia hijery androany mbola tsy tena le fanasan'ny tompo zany no resahako aminareo androany fa inona raha ohatra ka teneniko amin'ny fomba fiteniko zany le atao hoe typolojia dia izao andrana azonareo tsara naomby sa tsy naomby dia hitantara aminareo amin'ny fomba nanandraman'Andriamanitra ny fanasan'ny tompo androany nanandrana izy dia tsy naomby dia ny rectifieny dia le testameta taloha le atao hoe andrana ao nanandran'Andriamanitra dia tsy naomby le izy tany amin'ny testameta taloha dia aty amin'ny testameta vaovao izy vao namoaka an'le tena produit avec rectification azotsika tsara le izy dia ny atao hoe fanasan'ny tompo aty amin'ny testameta vaovao zany le tena produit tena izy fa ny testameta taloha prototype nanaovana andrana koa ny ho resahako aminareo androany zany dia ilay tena resaka andrana tany amin'ny testameta taloha inona daholo moa ny fomba nanandraman'Andriamanitra momba ny amin'ny atao hoe testameta taloha mahakasika ny fanasan'ny tompo ny tena fiandohan'ny fanasan'ny tompo zany dia nanomboka tamin'ny andro paska jiosy ndao aloha faritantsika ny atao hoe paska ara-pamaritana zany ny tena dikany hoe paska avy amin'ny teny hebreo hoe pesha dia nampiana ny anaran'Andriamanitra hoe Yahvé pesha le pesha ohatrany hoe pesha mifamaky azy fa le pesha ohatrany mefara amikany fomba fanoratra azy fa tsy vakina le sa pesha misy ka zany ao amin'ny farany ao fa rehefa nasiana ny anaran'Andriamanitra hoe Yahvé dia tapahana ny anaran'Andriamanitra dia Yah fotsiny dia lasa paska dia le paska zany ny tena dikany ny pesha avy amin'ny fandalovana mandalo dia ny Yahvé ny atao hoe paska zany dia fandalovan'Andriamanitra zay ny tena dikany paska Andriamanitra mandalo tamin'izay mbola kely tsy haiko mety niara-lehibe tamiko nareo rehefa misy tsy miteniteny ao anatin'ny ray minitra dia inona ny fiteny nandalo Andriamanitra paska ny dikan'izay zany fa io Andriamanitra mandalo io tsy hoe mandalo fotsiny fa rehefa mandalo Andriamanitra dia manao verification izy amin'reto ny voavonjy dia izy amin'reto ny tsy voavonjy zay le Andriamanitra mandalo ny tena dikan'ny paska zany ara-pamaritana dia izao fandalovan'Andriamanitra dia manao verification na fanamarinana iza ny voavonjy dia iza no tsy voavonjy izy rery ny mahalalan'izany tsy izany ny rahany anao an'izany tsy mission ako zany fa mission napetrak'Andriamanitra zao nefa mifandehan'io zany rehefa mandeha zany mandalo Andriamanitra zany tiany ny atombohan'io tantara io Exodus 12
no netomboany zany tantara zany. Manomboka amin'ny 19 fotsiny ny vakiana. Ny tantaran'ilay zavatra tao izy fa rehefa aveo vakiako ny 1 sy ny 2 tsy ny soratakato fa vakiantsika ao anaty baiboly. Fa andeha hamaky ny tany Egipta amin'izany alina izany aho, ka mony matorehetra amin'ny tany Egipta hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiopy, ary ny Andriamanitry ny Egiptiana dia ho tsaraiko avokoa. Izao ny Jehovah. Ary ny raha dia ho famantarana ho anareo eo amin'ny trano izay toeranareo. Ary raha mahita raha aho dia andalo anareo, ka tsisy longa andringana anareo raha mamely ny tany Egipta ao. Zay zany le prinsipa n'ilay Andriamanitra mandalo. Dia misy inony ao amin'ny toloanam-baravarana? Misy raha mandalo dia zay misy raha rehetrarehetra tsy ho vonoiko, fa zay tsisy raha rehetrarehetra dia ho vonoiko. Zay zany le andrana. Zay zany le atao hoe typologia. Azonareo manomboka manao fanandramana Andriamanitra hoe rahatrizay moa zany rehefa ndalo hijery ny olona, inona ny tena tadiaviko any anatin'ilay olona. Azonareo hoe zany zavatra zany dia ny esena amboarina ataon'Andriamanitra voalohany na ny typologia dia izao: rehefa andalo aho dia raha aloha ny jerevako any amin'ilay olona, ho fantariko marina inona ny any anatin'ilay olona. Ndaova kitsika kely ny 1 ka hatramin'ny 4 tsy nisoratako eo zay le namadihako azy teo nijerevako hoe voasoratra ve fa tsy voasoratra. Ndao verenantsika kely ny Exodosy dia hitantsika izy amin'ny anaran'ny Tompo. Exodosy 12 ny 1 ka hatramin'ny 4. Ndao miara-mamaky antsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy sy Arona teo amin'ny tany Egipta ka nanao hoe: ity volana ity ny voalohambolana ho anareo, dia ho voalohambolana amin'ny taona ho anareo izy. Petraka ny voalohany. Inona aloha le andro nanaovan'Andriamanitra le ese, nanaovany an'le typologia? Voaloham-bolana. Azagaga zany tsika rehefa mandray ny protestanta dia inona ny mandray ny protestanta? Lady voalohany. Azonareo tsy tonga ho azo reny zay zavatra ataon'ny protestanta réformé tafiditra ao anatin'ny FJKM maveriko foana dia miainga ao anaty baiboly avokoa. Tsisy protestanta réformé zany ka manao tao foana, tsy maintsy miainga ao anaty baiboly daholo. Fa nahagagana fa lasa mitoy le izy ankehitriny. Asiana ho ny lady 7 atsoatso indray ngambany, asiana ho ny lady 5 atsoatso. Tsika zany raha nova zavatra. Indraindray tsika manova makany amin'inony? Makany amin'ny ratsy. Toizako ny 7. Mitenena ianareo amin'ny fiangonana dia ny Israely rehetra ka manao va hoe amin'ny andro 7 amin'ity volana ity dia aoka samy miaka zanak'ondry iray avy izy rehetra araka ny fianakaviany, dia zanak'ondry iray avy amin'ny isa-tokantrano. Ary raha vitsy loatra ny iray trano ka tsy mahalany zanak'ondry iray, dia aoka izy sy izay namany mifanakaiky trano aminy aka araka izay isan'ny olona. Ny olona rehetra samy miaraka izay tokony ho lanin'ny avy no anisanareo ny zanak'ondry. Dia mipetraka zany ny fanontaniana tao anatin'izay: tsy maintsy mamony zanak'ondry mba azahoana inona? Raha. Satria efa nomen'Andriamanitra fa rehefa andeha izy ka hisava, andalo, hitady olona ho anazy, dia inona ny savainy any amin'ilay olona? Dia misy olona indray rehefa maheno an'izany dia hoe liandraka ilay Andriamanitra reo. Fa tsy maninona raha izay ny fomba fijerin'ny Andriamanitra. Andriamanitra zany rehefa mandalo mandalo eny amiko raha ny tadiaviny. Rehefa tsisy mariky ny raha, fa io anie ny anaran'ny mpanompo sampy fa jerevy koa fa ny mpanompo sampy lasa mampiasa inona? Raha. Ndao fa mbola resantsika zany ao arendrina kely ao. Vakiako manomboka amin'ny ndao miara-mamaky indray ny 5 amin'ny anaran'ny Tompo. Zanak'ondry tsy misy tsiklema dia lahy izay iray taona no alainareo amin'ny ondry na amin'ny osy izy,
ary ho tehirizinareo izy hatramin'ny andro faha-4 ao amin'iny volan'iny dia hamono azy amin'ny ariva ny fiangonana dia ny Israely rehetra, ary alainy ny ra ka atentiny amin'ny tolanam-baravarana 2 sy amin'ny tataom-baravaran'ny trano izay hihinanany azy. Dia hohaniny amin'izany alina izany ny hena voatsatsika tamin'ny afo no hihinanany azy, mba mofo tsy misy masirasira sady ampiarahana amin'ny anana mangidy. Ary aza hanina manta na voahandro amin'ny rano izy, fa atsatsio amin'ny afo mba amin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny, ary aza asianareo sisa outramaraina, fa raha tahiny misy sisa tsy lany outramaraina dia hodorana amin'ny afo. Ary toy izao no ataonareo raha mihinana azy, ny valahanareo ho voasikina, ny kapanareo ho eo amin'ny tongotrareo, ary ny tehinareo eny an-tananareo dia hohaninareo faingana izy, fa Pasika Jehova. Zay zany le atao hoe Pasika. Teo ny nanomboan'Andriamanitra hoe anandrana isafotany, dia hijery ny olona tsirairay, prototype zany a. Ary rehefa andeha hijery ny olona tsirairay aho dia ny andramako dia izao, zavatra ray ihany no tadiaviko eny amin'ny olona. Misy rano inona? Tolanam-baravarana. Ka zay misy mariky ny rà dia tsy ho vonoiko ny lamatoa. Fa raha mandalo amin'ny tanàna anankiray aho ka misy marika tsisy, zay misy mariky ny rà tsy ho vonoiko. Fa raha mandalo amin'ny trano anankiray aho ka tsisy mariky ny rà eo aminy, dia inona no ataoko ao ambadiko zay rehetra zay? Ny vonoiko. Fa eo no miresaka misy dikany, ny communication, fifandraisana. Dia nampitaina tamin'ny alalan'ny fifandraisana. Asivy mariky ny rà mamino biby dia raha naheno zany ny fanontanianana mipetraka. Raha tsy naheno zany le olona ka tsy nanisy mariky ny rà, maty sa tsy maty? Maty. Fa raha naheno koa le olona ka nilisy zay, raha tsy mahavita an'izany fa inona koa izay dikan'izany a. Raha naheno ka tsy nanao, inona koa no nanjo azy? Maty. Zany hoe manomboka eo dia apetraka fa ny fiainona zay zavatra tian'Andriamanitra atao ny zava-dehibe indrindra. Ary zany no mahatonga hoe omena lanja ny toriteny sy ny fampianarana. Azontsika tsara. Fa raha misy olona zany tsy nihaino hoe zao olo stratezian'ilay Andriamanitra, asiany rà ony dia asiany an'izao ony, dia teo ny olona no raisina. Ary zany no mahatonga hoe sarobidy ny fiainonan'ny afatr'Andriamanitra, fa ao anatin'iny no ahitana hoe inona kay ilay stratezian'Andriamanitra, dia inona kay ilay atao, fa tsy miteniteny foana. Ao, ndao ary hojerevantsika, raha izay izy ny ara-baky teny, fa inona indray ary ny ray. Fa maninona no rano resahana? Mbola manazava n'ilay prototype foana tsika, fa maninona ary ny rano ny resahana tamin'izany? Fa maninona tsy zavatra hafa ny nangatan'Andriamanitra? Fototry ny aina ny rà, ary ao aminy ny aina no mitoetra. Ny fialan'ny rà dia midika inona? Fahafatesana. Raha vao miala ny rà koa, tsy possible ho velona tsony aho. Fa ao anatin'ny inona no mahatonga na ho velona? Ao anatin'ny rà. Inona ary ny dikan'ilay rà? Zao zany ny dikan'ilay rà. Ndaovaka itsika kely ny Genesis 2:7-10. Jerevantsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, fa miara-mamaky tsika Genesis 2:7-10 amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hinananao, fa amin'ny andro izay hinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Hatreo fotsiny alohany. Ay moa zany a, mbola mandeha foana ilay resaka communication. Rehefa miteny Andriamanitra ka tsy mihaino an'ilay tenin'Andriamanitra ahako, dia izaho tsy mihaino tenin'Andriamanitra no atao hoe maninona? Hozy izy Andriamanitra, enoy ary ty fanazavako ty. Hozy izy Andriamanitra, ity ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, aza hinanana. Fa amin'ny andro hinananao azy dia aninona ianao? Fanontaniana, raha mihinana an'iny i Adama, inona ny zavatra mitranga ao aminy?
ny hain'ny tenin'Andriamanitra izy sa tsy ny hainy. Zay tsy mihainy tenin'Andriamanitra dia miafara amin'inona? Fahafatesana. Zany hoe ny mamaiky an'Andriamanitra dia izao tena mihaino avy ireo olona ireo. Sa mihaino zavatra hafa ny mahafinaritra azy. Azonareo hoe zany zavatra zany mihaino avy ireo olona ireo sa mihaino blagy ny mahafinaritra azy. Dia mandiny tena zany ianao hoe inona marina ary le tena ianoinao. Fa eto zany resaka communication, jerevo tsara, raha tsy mihaino communication an'Andriamanitra zany tao amin'ny Exodosy 12 dia miafara amin'inona? Fahafatesana. Fa eto ndray rehefa tsy mihaino communication an'Andriamanitra dia miafara amin'inona koa? Fahafatesana. Eo zany dia mipetraka ny fanontaniana. Fa ny azo tsara fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hinanana, fa amin'ny andro hinananao azy dia maninona? Ho faty tokoa ianao. Hay zany ny fahotana dia ny tsy fiainoana tenina Andriamanitra. Ianao tsy mihaino tenin'Andriamanitra io zany dia fototry ny fahotana. Ny tena atao hoe mpanota zany dia izay tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra. Ary zany ho ny mahatonga ny fiangonana mampianatra foana. Ary zany ho ny mahatonga veriko foana. Itsy toerana itsy ny ambony indrindra amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra. Anao ny plan ny tempoly rehefa avy eo omeko anareo dia ho hitanareo hoe ay ve ohatrohatran'izany ny fandehan'io zavatra io. Dia izao rehefa manota ary ilay olona tsy mihaino an'Andriamanitra, inona ny vokatra ataon'ny tompo aminy? Io amin'ny tableau io ho faty tokoa ianareo. Fanontaniana maty eo ny eo ve? Tsy eo no eo fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hinanana. Fa amin'ny andro izay hihinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Tsy hoe eo no eo ianao dia maty fa maninona? Ho faty. Zany hoe ao aoriana ianao maninona? Lasa tonga ny inona? Fahafatesana. Dikan'izay raha tambatra izay rehetrarehetra izay dia ahoana hoy soratra ahoana hoy Andriamanitra? Fahafatesana ny tambiny ota. Izay olona avy manota zany dia maninona? Maty. Ahoana ny fomba hamononan'ny olona? Ery ambony ery ilay hoe raha ny tompony mamaritra ny aina. Esorina ny inona? Ny rany. Izay avy manota zany dia esorina ny rany dia maty izy. Izay ny tena sitrapon'Andriamanitra. Isaky ny avy manota dia inona ny tsy maintsy miatra aminao? Maty ianao. Ny olona avy manota dia tsy maintsy maninona? Maty ianao. Vaketsika kely tsy miova amin'ny heviny io mihitsy Andriamanitra. Ny prinsipa no miova fa ny fao ao anatin'ny fon'Andriamanitra tsy miova. Inona ny tsy miova ao anatin'Andriamanitra? Hatrany amin'ny Romanina izy dia miteny an'izao. Tsy miova amin'ny heviny Andriamanitra na dia taty amin'ny testamenta vaovao ary. Araka ny Romanina 9:7 manao hoe fa ny fahafatesana ny tambiny ota. Izay olona rehetrarehetra tokony ho faty zany, tokony manota zany, tsy mihaino an'Andriamanitra, dia inona ny valiny mena anazy? Maty. Tsy maintsy maty tsisy olona tsy mihaino an'Andriamanitra zany ka tsy ho faty laingy zany. Ndizanizany tsy mihaino ny fampianaran'Andriamanitra dia fahafatesana ny tambiny. Miaina ao anatin'ny atao hoe fahafatesana. Eo indrindra ary Andriamanitra no mipetraka amin'ny zao zany na iza manota tsy mihaino an'Andriamanitra ty ilay manota ty dia tsy miovy didi-pitsarana io. Na iza misy dia tsy miovy didi-pitsarana io. Didi-pitsarana midona amiko zany dia izao isaky ny tsy mihaino an'Andriamanitra ka tsy manaraka an'izay teneniny dia inona ny tokony ho hiantra amiko? Esorina ny rako dia miafara amin'inona ny fiainako? Fahafatesana. Very avy. Fehiny ny rano isehon'ny valiny ota raha ny testamenta taloha ny jerena. Izay zany le tipôlôzia le andrana nataon'Andriamanitra hoe tena ao amin'ny rano avaliko ny otan'ity olona ity. Ary rehefa ao amin'ny rano avaliko ny otan'ity olona ity dia izao miala ny rany dia maty izy. Izay zany le andrana nataon'Andriamanitra tao amin'ny testamenta taloha. Raha fitiniko dia izao hoy Andriamanitra hoe raha atao ny famitinana dia izao tsy niova tamin'ny heviny hatramin'ny voalohany ka mandrakity ny androany Andriamanitra. Raha misy olona manota dia tsy maintsy maninona? Maty. Inona ny atao hoe manota? Tsy mihaino ny zavatra asian'Andriamanitra ataony fa zavatra hafa no ataony. Isaky ny miteny zany Andriamanitra
dia tokony hampiarina. Isaky ny miteny zany Andriamanitra dia tokony hampiarina. Fa rehefa tsy miaino ianao dia nitazanao dia inona? Maty. Fa misy ny atao hoe famindram-po, izay ny mahafamindram-po an'Andriamanitra. Mbola ao anatin'ny tipôlôzia daholo tsika. Nanao famindram-po Andriamanitra. Zao no ataon'Andriamanitra. Tsy niova tamin'ny heviny Andriamanitra fa niezaka nitondra famindram-po. Nitazomin'Andriamanitra ihany hoe rehefa maty ianao dia tsy maintsy maninona? Rehefa manoty ianao dia tsy maintsy maninona? Tsy maintsy maty. Fa hoy Andriamanitra hoe ndao are, hitadiavako hevitry nareo, amindra fo aho, dia noho indray ary ty teniko ty. Mbola tenin'Andriamanitra daholo noho indray ary ty teniko ty. Sao indray zany ny teneniny. Levitikos indray ny teneniny. Toko voalohany, dininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Ndao hoe vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Manao hoe, ndao miara-mamaky Levitikos toko voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Andrana daholo tony nataon'Andriamanitra. Nanandrana zavatra hafa ray indray vaovao Andriamanitra. Ary Jehovah niantso an'i Mosesy, ndao miara-mamaky, ka niteny tao amin'ny tamin'ny tranon'ilay fionana hoe mitenena amin'ny zanak'Israely hoe raha misy aminareo manatitra biby fiompo fanatitra ho an'i Jehovah dia omby na ondry na osy no aterinareo fanatitra. Raha omby no ateriny ho fanatitra dorana dia laha tsy misy kilema no ateriny, eo anolohan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana no anaterany azy, mba ankasitrahany eo anatrehan'i Jehovah izy. Eo vakitsika mafy tsara, ary ametraka ny tanany eo amin'ny lohan'ny fanatitra ho dorana izy, dia azahoany fankasitrahany zany anaovana fanavotana ho azy. Zao zany le fanavotana, famindram-po. Tsy miova amin'ny hevitra hoe Andriamanitra, rehefa nanoty ianao ka tsy nihaino ahy ianao dia tsy maintsy maninona ianao? Maty. Fa saingy zao ary mitondra biby, dia findratsika amin'iny biby iny io tanao. Azonareo tsara. Dia mitondra biby zany tamin'ny testamenta taloha, dia eo anolohan'ny tranon'ilay fionana dia apetrako eo ny inona izy teo? Ny tanako apetrako eo amin'ny lohan'ilay biby. Dia misy tenitenen'ny mpisorona, dia tena inoky le message. Izay ny teneny hoe communication message foana amin'Andriamanitra. Dia misy zavatra tenitenen'ny mpisorona eo. Ho anay izay mahay an'ilay zavatra tenitenen'ny mpisorona fa tsy ho teneniko eto alohany. Teneniny satria manalava fotoana. Misy zavatra tenitenen'ny mpisorona eo, ny tanako amin'io mipetraka eo amin'ny lohan'ilay inona? Le biby miteny manteo. Dia ao anatin'iny raha ekeko le tenin'le mpisorona, dia tena tafafindra amin'le biby ninona? Ny otako. Dia za zany miala eo, mbola misy ota sa tsisy tsony? Tsisy tsony. Dia ao amin'izay le mpisorona hoe ko satria ianao efa nanota mantsy le biby, dia fahafatesana ny tambon'ny ota, dia vonoiny le biby, dia maty le biby. Fanontaniana mipetraka. Vita zany izay le valonota sa tsy vita? Vita. Tsy aty amiko tsony le ota. Ny fahotana zany tsy fafana. Averiko tsara, ny fahotana tsy fafana. Fa ny fahotana afindra. Zany ny any amin'ny tipôlôzia, ny fahotana tsy fafana, fa ny fahotana afindra. Ny fahotako zany nafindra nakany amin'ilay inona izy teo? Lay biby. Fa tsy hoe nanjavona dia tsy hita. Tsisy fahotana manjavona zany ao amin'ny olombelona. Miteny foana izay olona miteny hoe ny fafana dia nanjavona tsy hita. Fa ny fahotako tsy maintsy afindra amin'ny zavatra, dia tsy maintsy misy valiny iny fahotany iny. Inona foana ny valiny iny? Fahafatesana, fa zavatra hafa no vonoina eo amin'ny toerako. Azonareo ve zany zavatra zany? Zay le atao hoe Andriamanitra mamindra fo, principe tsy ho vako. Hoy Andriamanitra, fa saingy zao ny fomba fifindran'le ota no amboarina. Tsy ianao tsony zany mizaka an'le izy fa apetraka eo amin'le omby na ondry na osy, dia mino an'le afatr'Andriamanitra dia mifindra makany amin'le biby le inona izy teo? Le izy, dia rehefa tafafindrany le izy, dia iny amin'izay ny iarana hoe fahafatesana ny tambon'ny ota. Fanontaniana mipetraka. Vita ve zany ny valonotako sa tsy vita? Andriamanitra tsy manaiky an'izany valonota tsy vita zany, fa tsy maintsy misy valonota. Azonareo tsara? Fa ny mamaiky an'Andriamanitra ao anatina tipôlôzia, andrana hoy aho testamenta taloha, dia inona ny atao? Afindra makany amin'ny zavatra hafa ny otanao. Afindra. Dia nafindra nakany amin'ny biby le izy. Andrana daholo tony fa mbola tsy tena izy. Ohatran'le niteneniko eny nanao prototype aloha.
azonareo anjara manandrana alohandriamanitra mety ary ve zany zavatra toko zany dia hita ny fanety a dia namony ny zanak'omby ao anatrehan'i Jehovah izy ary ireo mpisorona zanakarona dia anatitra rà ka nopy anipy azy amin'ny manodidina amin'ny lafiny altara izay eo anolohan'ny varavarany tranolay fionana alaina zany dia fafiotra zao le inona izy teo le rà dia midika fahitan'Andriamanitra fa maty paster Mikael le no niotany nefa zavy ny maty tsy zany maty fa le biby ny maty teo amin'ny toerako za zany mieritreritra tany amin'ny testamenta taloha le biby ny maty teo amin'ny toerako maty paster Mikael le reny ny rany maty izy voaka avy eo amin'ny tempoly olona maninona mivoaka avy eo madio be indray azonareo ve le tena le fomba fanandraman'Andriamanitra madio be indray mivoaka ao amin'ny tempoly ao arinan'izay fa ny amantarana zany fa tena nisy maty teo amin'ny toeranao dia tsy maintsy mila inona tsy maintsy atao marika le raha mba hamantarana zany fa misy maty teo amin'ny toeranao dia tsy maintsy mba ahitana fa tena niatra tamin'ny olona iray zany dia tokony ho eteny aminy ny famantarana an'io marika io tokony ho eteny amiko zany ny famantarana an'le inona le raha dia zany mahatonga an'le izy afafy ary zaho anatiny anisan'le amafazana an'le izy ao anatin'ny testamenta taloha dia anisany amafazana an'izany dia tsy maintsy misy mariky ny raha hiteny amiko ny fisin'le mariky ny raha hiteny amiko araka ny fanandramana natao tao amin'ny testamenta taloha dia midika fa tafafindra ninona ny otako zany zany ny tena atao hoe paska dia indray tsika hafa mihitsy nydika amin'ny paska amintsika ohatra ny andeha ny zavatra hafa mihitsy ny ao ambadiky ny paska fa izany ny tena hevitry ny le raha dia atetina le nofo dia hohanina ny fisin'ireo marika ireny no maneho fa tafaray amin'ny famindram-pon'Andriamanitra ny olona anankiray ary io le atao hoe fahasoavana fa tsy le hoe nahazo trano dia nahazo tomobila dia nahazo inona dia nahazo vady dia lasa zany ny fahasoavana amintsika fa io no atao hoe fahasoavana efa nazavaiko ny dika amin'ny fahasoavana gratuit io zavatra io ny gratuit tsy hainao zany io raha ianao namindra ny elokao any amin'inona izy teo any amin'ny biby fa io zany le tany antsika dia jerefa isaky ny manao fanasan'ny tompo zay dia ny zavatra tsy maintsy teneninay ao amin'ny fanasan'ny tompo dia hoe velatra manoloana antsika amin'ny fanasan'ny tompo any ahon'Andriamanitra amin'ny endrika hita maso ilay fahasoavan-dehibe izay maninona tsy hitatsika maso akory zany hoe fanasan'ny tompo mivelatra io dia fanehoana n'ilay fahasoavana zavatra gratuit namindrana ny elokao nakany amin'ny zavatra hafa zay zany ny tena dikany atao hoe fahasoavana gratuit ho any tena dikany fahasoavana avy amin'ny teny hoe karisy maimaimpona ny tena dikan'izany amin'ny teny grika maimaimpona za zany nahazo zavatra maimaimpona fa ny tena maimaimpona za raha manana tomobila mety herim-pokony nahazoako tomobila za raha manana trano mety herim-pokony nahazo trano tsy fahasoavana zany za raha nahazo vady mety nandeha niezaka nandeha ny kotiasy aho hoe zao fa zako raha nahazo an'io zavatra io tsisy lininona vako ty amiko fa tena fitiavan'Andriamanitra dia natolotr'Andriamanitra hoe io misy zavatra maimaimpona omeko anao andrany zany nandraman'Andriamanitra mety ve raha izany zavatra zany no nataoko mbola ty mandalo fotsiny tsy tena ity ny resahako mbola hiverina iresaka nyty amin'ny herinandro ambony fa ty zany zavatra mety mandalo kely fotsiny no resahako aminareo fanomanana tsy vitan'ny olona minao fanatitra tsy akijanona zao zany ny fandehan'le izy ay moa zany izy ty raha iny typolojia iny nampiarina le prototype nety ve sa tsy nety tsy nety ny antony tsy nampety azy dia izao ay moa zany mila manan-karena voavoavonjy azonareo tsara zay zao efa mianaka raha manota isan'andro zany zay ka hamindra ny otana isan'andro tsy maintsy mamondy ondry efatra isan'andro 365 jours andeha ataontsika hoe 360 jours fotsiny dia mila 720 zany
ho an'ny olona roa, mila ondro 1400 zany, 1440 isa-taona. Azonareo ve zany? Zany hoe raha miaina 10 taona zay efa mianaka dia mila ondro 14 400. Raha miaina 20 taona zay efa mianaka dia mila ondry efa any amin'ny 30 000 latsaka kely ihany. Raha efa 10 taona miara-miaina zay mila ondry 60 000. Fanontaniana mipetraka, iza sisa ny voavonjy? Tena na ny faram-panan-karena ary mety tsy vita intsony zany. Fanontaniana mipetraka, nety ve zany le prototype sa tsy nety? Tsy nety. Dia mitady rectification indray Andriamanitra, zay ny maha typolojia ny typolojia. Ary zany no mahatonga hoe ny testamenta taloha ray manontolo dia typolojia. Dia ny rectifiean'Andriamanitra daholo ny testamenta taloha dia nahitsy tao amin'i Jesosy. Zany no mahatonga amin'ny protestanta réformé tsy mitovy amin'ny fiangonana hafa. Misy karazany 3 ny fiangonana manirana amin'izao tontolo izao. Manararaotra mampianatra an'izany, misy ny fiangonana mampiorina ny zavatra ataony rehetra amin'Andriamanitra ray. Azontsika tsara. Reny zany le tena miantehitra amin'Andriamanitra ray ny zavatra rehetrarehetra. Misy ny fiangonana mampiorina ny zavatra ataony rehetrarehetra amin'ny fanamasina. Fa misy ny fiangonana mampiorina ny zavatra rehetrarehetra ataony amin'izy, amin'ny Jesosy. Le mampiorina amin'ny fanamasina zao reny le atao hoe pneumatologie. Zany hoe miankina amin'inona foana ny asa ataony ao am-piangonana? Fanamasina. Dia reny zany le hitanareo tsara le fiangonana raha tsy miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao tsy izy. Satria misy fanamasina miditra alohany dia ampiteneniny amin'ny teny tsy fantatra. Dia miankina makany amin'ny fanamasina daholo ny action rehetrarehetra. Fa ny antsika protestanta réformé satria tao amin'ny Jesosy nanavaozana ny testamenta taloha ray manontolo. Dia ny antsika tsy pneumatologie fa kristologie. Mitodika makaizany antsika? Makao amin'ny Jesosy daholo ny asa rehetrarehetra, ny fomba fiasa rehetrarehetra. Satria tao amin'ny Jesosy no avaozina ny typologie. Azontsika, ny testamenta ray taloha ray manontolo zany dia navaozina tao amin'ny Jesosy avokoa. Dia ao amin'ny Jesosy ny tena endriky ny fanavaozana. Fa ny fanamasina mpanampy amin'izay zavatra izay. Azonareo tsara ve zany zavatra zany? Dia ny protestanta réformé mampiasa n'le atao hoe kristologie dia atodika makao amin'ny Kristy avokoa. Ka ny testamenta taloha atodika makany amin'ny Kristy dia avaozan'ny Kristy reny. Testamenta taloha atodika ao amin'ny Kristy dia avaozan'ny Kristy reny. Fa tsy hoe testamenta taloha dia tonga dia maka afatra. Fa raha testamenta taloha fotsiny tsy ampandalovinao amin'ny Kristy dia le typologie tsy nandalo inona zay? Tsy nandalo rectification. Azonareo ve le fomba famakiana Baiboly? Fa tsy maintsy mandalo ao amin'ny Kristy. Dia hita ao amin'ny Kristy ny rectification. Ohatra, namon'olona David dia hozitra ianao hoe azo atao mamon'olona satria David ary amin'ny fidin'Andriamanitra mamon'olona. Raha izay fotsiny teneninao dia mijanona ianao dia diso ianao. Azonareo ve zany zavatra zany? Raha hozitra ianao nijangajanga David nahita amin'ny Batseba dia izay fotsiny ny raisinao dia hoy ianao hoe mahazo mijangajanga satria David aza nijangajanga dia mijanona treo ianao dia diso ianao. Satria inona no ny raisinao tamin'izay fotoan'izay? Le typologie fotsiny tsy nandalo tao amin'izy zay. Tsy nandalo tao amin'ny Kristy. Fa tsy maintsy raisiny iny dia ampandalovina ao amin'ny Kristy. Inona ny fanavaozan'ny Kristy? Raha le namon'olona zao rehefa ambandalovinao amin'ny Kristy dia ahoana mivaly tenin'ny Kristy? Tiavana dia ninona ary? Fa mivaly dia tokony hovonoko ve zany vavaliko? Tokony ho tiavako. Dikan'izay tsy nety zany kay le mamon'olona tao amin'ny testamenta taloha fa navaozina izy Kristy. Nisy mijangajanga be dia be tao amin'ny testamenta taloha fa rehefa ambandaloviko ao amin'ny Kristy satria navaozin'ny Kristy. Zany rehefa mamaky Baiboly ka raha tsy mahay mampandalo ao amin'ny Kristy ny soratra masina io ianao dia diso daholo ny teolojia ampiasainao. Raha misy mijangajanga ao amin'ny testamenta taloha dia ampandaloviko ao amin'ny Kristy, ahoana kay hozy izy Kristy momba zany? Dia hozy izy Kristy hoe na misy olona araka mijery olona fotsiny ka mila azy aneritreritra dia efa naninona zay? Dia efa mijangajanga. Dikan'izay hay tsy azo atao le tatsy fa nahitsy ny Kristy. Azonareo ve fomba fijery Baiboly? Rehefa mamaky Baiboly zany tsy maintsy kristologie raha vao mbola protestanta réformé ampandalovina ao amin'ny Kristy satria ny
tipôlôzia rehetrarehetra zany hoe le andrana rehetrarehetra tao amin'ny testamenta taloha dia nahitsy nyrektifiena daholo ta izy tao amin'i Jesosy, dia izay no nanomezana anarana anazy hoe testamenta vaovao. Ka ny fanasan'ny tompo eto mila raha. Dia andahoany jerevantsika ny fomba namadihana an'ilay izy. Dikan'izay tsy maintsy tadiavinao amin'ny testamenta vaovao avokoa ny pasazy biblika rehetrarehetra testamenta taloha. Rehefa tsy mahay an'izay ianao dia aleo tsy mitory-tena. Fa miteniteny foana. Azonareo hoe zany zavatra zany tsy maintsy ampandalofinao amin'i Jesosy avokoa ny pasazy biblika rehetra ao amin'ny testamenta taloha. Satria ny testamenta taloha andrana. Fa ny fanitsiana rectification iny andrana iny dia aiza natao tao amin'i Jesosy. Zay fomba famaky baiboly zay amin'ny protestanta réformé no atao hoe christocentrique. Zany hoe mitodika makany amin'izy avokoa ny zavatra rehetrarehetra amin'ny testamenta taloha makany amin'ny Kristy. Fanasan'ny tompo ny resaka eto, famonjena ny resaka eto. Ndahoary mbola vao fampidirana fotsiny tony Jaona 4:15 amin'ny anaran'ny tompo, ity ny mofo izay nidina avy any an-danitra, mba tsy ho faty izay mihinana azy. Izao ny mofo velona izay nidina avy tany an-danitra. Raha misy mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay izy, ary ny mofo izay omeko dia nofoko ho fiaina amin'izao tontolo izao. Dia nifanditra ny Jiosy ka nanao hoe ataon'ilay io ahoana reny fanomeny nofony ho antsika. Fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana ny nofony zanak'olona sy misotro ny rany ianareo dia tsy manana ny fiainana ho aminareo. Fa izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana ny fiainana mandrakizay, ary izao anangana azy amin'ny andro farany. Fa nofoko ny tena fihinana ary ny rako ny tena fisotro. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no mitoetra ho amiko ary izao aminy. Io zany le rectification an'ilay testamenta taloha. Satria fantatr'Andriamanitra fa tsy vitantsika ny amindra ny otantsika amina biby. Ngambany miala tsiny fa masika be ty teniko ty raha mbola testamenta taloha ny ainatsika fa namparasy raha mety fidina. Satria mety ringana ny biby dia izy indray no amindrana ny ota parasy. Fa misy aferana parasy be dia be ivaroto parasy satria mba mety moramora. Afindrako amin'ity ny otako, paf, maty iny. Afindrako amin'ity ny otako, mety zany sisa. Reny moky reny mety sarobidy, fa maninona amin'ny sambotra moka? Sambo belona amindrako ny otako. Satria tsy vita tsony ny mamindran'izy amin'ny omby, sy ondry, sy ny osy. Dia hoy Andriamanitra hoe zao ary n'izy ry zareo tsy miova ny hevitra. Fa afatesana ny tamin'inona? Ota. Fa izao, tsy mila mitady biby tsony indray. Ary ny otanareo tsy fafako zany. Fa ataoko inona ny otanareo? Afindrako. Koa noho izany dia izao, mitady olona anankiray dia ny zanako no omeko anareo. Dia izay samy mamindra ny otany makany amin'iny olona iny, Jesosy io dia vonony eo amin'ny toeranareo iny olona iny. Dia avy eo ny rany atao inona? Atetina makaty amiko. Aiza no ahafahana manatanteraka an'izay? Io zany le prinsipa. Ito mbola vao prinsipa fotsiny ito mbola tsy le tena izy ito fa mbola vao mampianatra amin'ny prinsipa Jesosy hoe ndahoary izy ary no manaiky fa le rahako zany no vanany le raha biby tary. Prinsipan'Andriamanitra tsy miova. Fa fatesana ny tambiny ota. Fa saingy zao mila maty eo amin'ny toeranareo aloha fa tsy maty eo amin'ny toeranareo raha tsy afindranareo makaty amiko aloha ny otanareo. Dia ity zany no atao hoe prinsipa. 7:50. Fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana nofony zanak'olona sy misotro ny rany ianareo dia tsy manana ny fiainana ao aminareo. Fanontaniana mipetraka, ohatran'io ve le hita tany amin'ny testamenta taloha sa tsy ohatran'io? Ohatran'io mihitsiny. Fa le natiora no miova. Tany amin'ny testamenta taloha nakany amin'inona le izy? Biby. Fa eto ilay izy mifindra makany amin'inona? Jesosy. Dikan'izany, raisin'i Jesosy zany ny toeran'le biby rehetrarehetra tany amin'ny testamenta taloha izay takiana volany aminao. Azontsika ilay izy. Raisin'i Jesosy zany izay rehetrarehetra izay. Ary rehefa tafafindra makany amin'i Jesosy zay, dia izay Jesosy vao maty eo amin'ny toeranao. Fa sinon tsy maty eo amin'ny toeranao mihitsy Jesosy, fa ianao maty amin'ny toeranao. Dia very ianao.
azotsika ve zany prinsipy zany zay prinsipa napetraka Andriamanitra zay dia tsy ho resahako androany fa ho ampasika Jesosy zay ny tanteraka. Zoma masina tongava reto zoma masina fa mahafinaritra be ny zoma masina antsika eto amin'ity. Fa tongava foana fa ozy izy raha matoa nga zoma masina fa spesial le zoma masina amin'ity satria izao hovako efa nahazatra anaty zavatra ity fa hoetiketo fa mbola miara-midinika amin'ireo antokom-piry ireo aho zao amin'izao tsika miteny izao sy mpitendry zava-maneno izany zavatra tantaraiko anareo rehetrarehetra zany avadikay ho inona izy teo ho hira sy fety sy kisary sy zava-maneno ahafahanareo mamantatra hoe ve ohatra zany izy io zany hoe misy karazan-javatra be dia be ho hitanareo eto. Mety misy filma mandeha fa tsy misy feo dia mety misy olona mihira eto miresaka an'io film io dia misy mpitendry eto mitantara an'ity zavatra ity dia ho hitanareo eo daholo zany fa ny anaty ny afatra ny tena ilaiko tonga amin'io mba ho eto zay avanareo tsipino satria anao évangélisation amin'io ao anatin'izany tantara antsehatra izany no faranana amina évangélisation zany hoe izy fiantsoana fampafantarana ny olona hoe raha ity ny lalana lehanao dia voavonjy anao hoeto daholo zay avanareo tsipino anaovantsika évangélisation amin'io fotoana io tsetsatsiaritra iny eto zany za tsy mbola hitantara an'le Pasika aloha amin'ny volana ambony tsika miresaka an'le Pasika vaovao namadihana an' Jesosy ho lasa solony le zanak'ondry ary zay raha teny ny anaran'i Jesosy iza ny anaran'i Jesosy zanak'ondry tena miteny Jesosy hoe za zany no nirahany raiko iresaka Jaona toko fahenina lava be tsika amin'izany fotoana zany za no nirahany raiko isolo toerana ny ondry tokony ho eo amin'ny toeran'ny ondry dia mahaizy nareo mamindra ny ota maka ty amiko fa rehefa aveo dia aveo amin'izay iny mariky ny raha iny raha tena mino an'izay zavatra tantarain'izay ianao dia iny le sotrotsika isaky ninona dia iny le anaovanareo ironia rehefa miteny hoe renainy tsy ironia raha marikiny ataonareo tsara moa le izy ao mba tsy haiko fa ohatran'izara tsy mahay an'le izy rehefa ataonareo le ironia fa nareo no mahay azy fa tena mariny reny zavatra tantarainy reny tompo mijany renay mikorina any anatin'ny ranay ilay mariky ny raha sarobidy zany andalo zany Andriamanitra dia hijery inona aloha zany Pasika fandalovan'Andriamanitra rehefa andalo zany Andriamanitra nijery dia inona nijerevany any amiko mariky ny raha misy maty teo amin'ny toerako ve fa raha misy maty teo amin'ny toerako eo no eo ka raha maty ny vatako mifanahiko tonga dia mahazo fiainana mandrakizay eo no eo dikan'izay le kapoaka sotroana iny tsy sotrosotroana fatana fa tena ampinoana no isotroana an'iny zany mahafanazany tompo fa ity sotroko ity dia inona mariky ny raha tena misy marika ato amiko manomboka eto vao mijery Andriamanitra ka mahita raha eny amiko mariky ny raha eny amiko dia mijery dia ahoana rehefa mandalo izy ka mijery misy mariky ny raha ato amin'ny paster Mikael ohatra le Pasika jiosy fa rehefa misy mariky ny raha eny amiko dia mandalo famonjena ao arinan'izay fa iza moa Jesosy Korintiana voalohany toko 20 iza marina moa io Jesosy io tia ny tena manazava azy hoy izy mihavana amin'Andriamanitra eny anareo Jesosy ny teneny amin'io izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota amonjy atsika ay moa zany Jesosy tsy lasa mpanoty Jesosy fa lasa inona mihitsy Jesosy lasa inona mihitsy Jesosy tsy mpanota fa lasa inona lasa ota fa maninona Jesosy no nivadika ho lasa ota satria ny olona mino azy rehetrarehetra dia nifindra nakany amin'ny daholo ny otan'ny olona mino azy maneran-tany dia lasa Jesosy vatana mihitsy zany ny lasa inona ota mivantana mihitsy Jesosy azonareo ve le changement ny Jesosy tsy nanota izy fa lasa ota fa naninona izy ny lasa ota satria nafindra nakany amin'ny daholo
ny otatsika rehetrarehetra tsy tsika reto fotsiny fa ny manerana n'izao tontolo izao. Izany hoe otan'ny olona manapitrisana ny lasa tany amin'i Jesosy dia ny vatan-tenany mihitsiny ny lasa inona? Ota en personne izy, fa tsy nanota. Zay le hoe natao ny tonga ota. Jesosy mihitsy ny natao tonga ota, satria eo amin'ny lohan'i Jesosy nipetraka ny tanantsika rehetra dia mivadika daholo. Fa tsy tonga amin'izay ianao raha tsy misy valeur aminao ny fanasan'ny tompo. Azontsika le izy. Zany hoe vita tanteraka le changement n'Andriamanitra. Zaho mbola tsy tantarany tena fanasan'ny tompo Pasika, fampidirana amin'ny fanasan'ny tompo fotsiny zany tantaraiko anareo zany, mbola vao fampidirana zany. Zay zany no midika fa raha mandray ny fanasan'ny tompo dia mivadika amin'ny tena izy, le produit tena izy amin'izay, fa tsy le prototype intsony. Le fivadiana io tantaraiko amin'ny volana ambony, fa androany manao fampidirana fotsiny, dia mivadika makany amin'ny Jesosy daholo ny otako. Dia zay natonga ny Jesosy naninona? Novonoina teo amin'ny hazo fijaliana. Fa maninona ary Jesosy no novonoina? Tsy maintsy novonoina Jesosy, satria lasa inona izy? Ota mandehandeha. Azonareo tsara? Dia nivadika nakany amin'ny dôlodôlodôlodôlo, dia fahafatesana ny tambiny ota. Za zany zao hitanareo mandehandeha io, efa nisy valonota zany sa tsy nisy? Nisy. Fa tany amin'iza le izy niandry? Tany amin'ny Jesosy. Fa le raha atao inona? Atentina, tsy haiko moa na atentina na atentina. Atentina, misy hainina angambany dia mitentina ty amiko le izy, dia izay no mahatonga ana misotro an'iny. Dia misy mariky ny raha ato amiko io, manambara fa efa misy maninona? Maty teo amin'ny toerako. Ary izay le tsirony le fanasan'ny tompo, sotroinao ao anatin'izany. Fa ity misy kisary apetrako aminareo. Misy zavatra dingadinganiko kely ato. Jesosy somary niteny an'ity teny ity. Hoy Jesosy mialohan'ny hafatesany. Ao amin'ny Jaona 4 koa izy niteny an'ity. Ary anisan'ny facteur anankiray namonoana ny Jesosy koa ity teny ity. Hoy Jesosy, raha vako ao anatin'ny 3 andro ny tempolo eo. Tadidinareo iny teny iny? Ao amin'ny Jaona 4 izy niteny an'izany. Fa mialohan'ny hafatesany koa izy niteny azy. Raha vako ao anatin'ny 3 andro ny tempolo eo. Fa maninona moa? Tsy maintsy ravaina le tempolo. Tena tsy maintsy satria ny valeur an'le tempolo mihitsy no mipotika. Fa inona moa le tempolo tamin'izany fotoana izany? Aloha zany le tempolo tamin'izany fotoana izany no azavaiko aminareo. Ity zany zao ny plan de masse. Ohatran'izao ny plan tempolo tao Jerosalema. Hitanareo misy karazany telo zany roa ny tokotany. Ity ny tokotany iray voalohany. Dia ity ny tokotany iray faharoa. Dia ity ny tokotany iray fahatelo. Dia ity ny tokotany iray fahaefatra. Tokotany aloha nazavaiko. Ohatran'izao ny tokotany. Ity toerana tena lavitra be ity hitanareo io zany misy soratra hoe parvis des gentils, zany hoe ny gentilisa amin'iny manodidina iny no mahazo mijanona. Tsy mahazo miditra ato anatiny ato ny gentilisa. Dia tadidio zany fa raha voalavitra any ivelany ihany nareo no mipetrapetraka mandritra ny fanompom-pivavahana gentilisa zay nareo. Izay mijanonjanona any zany gentilisa. Izay lavitra any gentilisa. Fa mahakamo be koa le tempoly dia ny vehivavy eto ihany no azo ny vehivavy andehanana. Ito. Fa ny lehilahy no afaka miditra amin'ity tokotany eto ity. Ity zany natao hoe cour des femmes. Dia ity eto ity natao hoe cour des hommes. Dia ity eto akaiky kely ity natao hoe cour des prêtres. Azonareo ve izay sary izay? Fa ny tena tempoly dia ity rectangle kely ity. Ho asehoko ny sariny io rehefa avy eo. Ity zany ny tena tempoly. Mizara telo zany ny tempoly. Izao zany ny endriky ny tempoly. Ato anatin'ity mizara roa tany saiko rehefa avy eo. Fa ny fanotelony dia ity cour ity tokotany. Ny tempoly tompoko dia tsy fianarana ohatran'izao tsika izao. Ny tempoly tompoko dia tsy fanaovany, tsy firana, tsy fiderana. Fa ny tempoly ity no atao hoe tempoly. Izao no tena atao anatin'ilay tempoly. Ity zany no atao hoe vavahady. Dia ity natao hoe toerana masina. Dia ity natao hoe toerana masina indrindra. Ohatran'ity fiangonantsika ity ihany. Ity altara ity natao hoe toerana masina indrindra. Io fitoriana teny sy fitarihana fotoana io. Ity natao hoe toerana masina. Ary ity zany mitovy dika amin'ilay koro. Fa ny antsika tsy miavaka intsony hoe ity ny koron'ny vehivavy dia itsy ny koron'ny lehilahy. Fa ny any ivelany zany koron'ny gentilisa.
Ny any velany zany gentilisa ohatrohatr'izay zany le tempoly teo fa le ao anatin'ny tempoly dia izao ny toerana masina indrindra na le atao hoe saint des saints dia itsy toerana itsy dia ilay taberna kely io hitanareo eo io a ilay vata misy an'ilay didifolo zany hoe io toerana io dia ny toerana natao an'ny tenin'Andriamanitra fotsiny ao a itsy toerana itsy no mitovy amin'io zany hoe tenin'Andriamanitra rery no azo atao eo zany no mahatonga hoe raha vao manao raharaha midiny aty miresabola midiny aty tsy azoko resahany eo akory zany azonareo tsara le izy tsy mahazo manao raharam-piangonana eny zany manazimbazimba ny toerana masina indrindra raha eny no manao ny raharam-piangonana azonareo tsara fa je raha mandinika tsara nareo eny fa nahaza vavolombelona ary tsy azoko atao eny fa jerevy tsara fa rehefa ahaza vavolombelona dia maninona midiny aty fa ny azo atao eny dia izay mahakasika ny tenin'Andriamanitra hira vavaka tenin'Andriamanitra toroteny azonareo tsara fa na mivaky teny ary tsy azoko atao eny satria ndray nivaky teny miteny hoe aroy dia volo hoe zany mety vaky teny matoy toko faefatra andiny faefatra dia raha vao eny zany ny vakiako dia teniniza ny teneniko eny teniny dia volo dia tsy azo vakiny enina ny soratra masina ary azonareo tsara satria mety misy tenin'olona tsotra dia tsy azoko vakiny enina tenin'olona tsotra ary fa ny azoko tenenina eny dia toroteny ihany fanazavana ny sitrapo na Andriamanitra tsisy azoko tenenina eo afa-tsy zay no mahatonga an'io le toerana hoe arche de l'alliance zany hoe tena toerany fanekena zany hoe ny faneken'Andriamanitra ihany no azo atao eo amin'ity toerana ity mitovy lanja amin'ny altarana toroteny zay tsy maintsy avo io toerana io ny avo indrindra ny manaraka dia ity le atao hoe lieu saint toerana masina mitovy amin'ity altara ity io no famonoana biby any an'ilay tokotany iverenako kely le sary teo ity zany ety no milahatra amin'ny andro toro hamono biby azonareo tsara ety ivelany ety zany no milahatra dia tety ivelany tety le nisy le mpivarotra le niroahan' Jesosy hoe tsy laina ivarotany ety azotsika le mivarotra biby sy ny tariny tety ivelany tety dia miandro toro dia ny toeram-pianarana tao Jerosalema dia le olona eny atokotany miandro toro no ampianarinao azotsika ve le izy eo ny cours des femmes zao dia eo zao dia mampianatra ny vehivavy dia miresaka amin'ny vehivavy eo dia mampianatra eo dia ohatran'izao ny tenin'Andriamanitra dia ohatran'izao ny anina dia maketsy amin'ny cours dia zao metsy indray zany dia eo dia miresaka eny atokotany zany no mampianatra azotsika tsara tsisy endrika fiderana zany eo fa mipretra rery ny mahay manao fiderana ao mipretra tiako tenenina amin'io ny mpitondra fiangonana dia ato zany ny tena ivon'le tempoly zany dia famonoana biby io zany eto ny famonoana biby ty le atao hoe fanaovan-jiro fito dia eto ampovoany eto ny famonoana ny inona izy teo le fanatitra ho etiko eto ampovoan'io zany no manao an'ilay hoe apetrako ny tanako dia mifindra dia vonoana dia afafy dia ohatrohatran'izay dia ity io taratra io mitovy amin'ity io zany amin'ny fiangonantsika amin'izao fotoana eto zany le famonoana azonareo tsara zany mahatonga hoe eto ny fanasan'ny tompo natao satria ny marika le inona Jesosy no vonoina zany mahatonga hoe eto ny manitsy ny azo fijaliana marika ny inona famonoana ity zany dia toeram-pamonoana zay ny anaran'ity dia ity zany mitovy amin'ilay cours des hommes cours des femmes cours des prêtres azonareo tsara le plan an'ilay tempoly fa ny fanontaniana mipetraka fa nanino Jesosy ny teny hoe raha vako ao anatin'ny 3 andro io satria mbola misy antom-pisiny ve io trano io sa tsisy tsony tsisy tsoniko tsisy olona vonory tsisy biby vonoana tsoniko indray mandeha une fois pour toutes dia vita ny inona izy teo fitondrana sorona dia ahoana hoy Jesosy raha vako io azonareo tsara dikan'izay le tenin' Jesosy hoe raha vako io tempoly io dia atsangako ao anatin'ny 3 andro dikan'izany dia zaho zany lasa isolo tena n'lay biby rehetrarehetra mbola ndeha vonoana eo dia tsisy ilanan'io trano intsony ho famonoana biby azonareo fa hitsangana maty amin'ny andro fahatelo dia tsisy famonoana biby atao tsony fa vitatreo famonoana biby ny antom-pisin'le tempoly ny rava dia miova ny tempoly dia miova ohatran'izao atsika zao azonareo ve le hoe ravako anatin'ny 3 andro raha vao amin'izay io tempoly io dia soloy ny-paoziny lasa le toerana masina indrindra mbola ho azavaiko aminareo zany amin'ny manaraka
Lasa ilay toerana masina indrindra, lasa fitoriana le afatra Andriamanitra satria tsy hamonontsony. Dia io izy io amintsika. Lasa ilay toerana famonoana fandraisanareo an'ilay marika sisa. Azonareo mahatonga eto zany mandray an'ilay marika hoe ra marika ninona fahafatesana. Lasa fandraisana marika sisa. Dia ity mbola tsy miova fa inona toerana ho an'ny anareo fianarana. Dia rehefa mianatra maketo. Azontsika ve le paozin'ilay fiangonana niovana anaraka an'izay fandaminana Andriamanitra izay, ny fandaminana ny paozin'ny tempoly. Fa mbola nilaina ve aloha ty paozin'ity tempoly ty raha ohatra ka efa lasa Jesosy rery sisa ny maty. Mbola nilaina sa tsy nilaina intsony? Tsy nilaina intsony. Dia izay le hoe horavako io. Dia tena niravan'Andriamanitra tokoa. Araka ny tantaram-piangonana tena niravan'Andriamanitra, nampiasa mpanomba, nampiasa ny fahavalon'Andriamanitra handrava ny tempoly. Teo ny fahadisoan'ny fiangonana le tantaraina tamin'ny herin'ny Androany. Hay moa tsy samihafa le olona nianatra Androany sy tamin'ny heriny. Teo zany ny fahadisoan'ny fiangonana satria mbola katolika rery tamin'izany fotoan'izany satria tsy natanjaka be zany teolojia zany dia lasa ndeha haka ny tempoly io ny inona izy teo ny katolika dia nanao an'ilay atao hoe croisade izay nahafaty kristianina manapitrisany satria dia nitondra basy ndeha haka ny tempoly tao Jerosalema nefa efa tsy sitrak'Andriamanitra io. Ary zany tsy mahataitra ny tompo eo velao io ho an'ny inona ho an'ny alain'ny silamo any fa tsy problème satria rava mihitsy ilay prinsipa ny testamenta talohana ninona rava noho ny amin'ny fahatongavan'izy Jesosy ilay mpanitsy ny testamenta taloha. Tapitra ny orantsika fampidirana ny amin'ny atao hoe fanasan'ny tompo izay ry havako isany amin'ny volana ambony sika hanomboka ny tena hita ny tsiro ny fanasan'ny tompo fa androany fampidirana fotsiny ihany. Dia matoko sy mino fa ho avy nareo hahita ny tena tsirony fa za manokana mahita ny tsirony zany fanasan'ny tompo zany ary ao anatin'ny fanasan'ny tompo no ahitako ny tena faratampony famonjena sy ny faratampony fitiavan'Andriamanitra. Ka dia io indray zao le manao hoe misy inona re prochainement amin'ny volana ambony hijery ny tena tsiro ny fanasan'ny tompo amin'izay tsika fa ity androany ity fampidirana fotsiny ka dia mahereza.